Vatsim-pitahiana ho anao anio. Vatsim-pitahiana ho antsika anio fahavalon'ny volana novambra indray dia ho raisintsika ao amin'ny Salamo faha-91, ny andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-16. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Satria izao no niraiketan'ny fitiavany, dia hamonjy azy Aho. Hanandratra azy ho any amin'ny avo Aho satria malala ny anarako izy. Hiantso Ahy izy dia hamaly azy Aho, ho eo aminy Aho raha ory izy. Hamonjy sy hanome voninahitra azy Aho, hovokisako fa ela velona izy ary hasehoko azy ny famonjeko. Amen. Hivavaka isika. Misaotra Anao izay Jesosy Kristy Tomponay fa mbola manome fanantenana anay mandrakariva Ianao. Faly ny fonay raha mampanantena anay indray Ianao fa hihaino anay amin'ny fotoana izay iantsoanay ary indrindra indrindra hamonjy anay raha misy maha-ory anay. Ahoana anefa no hahatanteraka an'izany fa matetika izahay dia olon-ko azy ihany ary tsy mihevitra afa-try ny tenanay. Mampianara anay hahitia Anao amin'ny fonay rehetra, sy ny sainay rehetra, ary ny fanahinay rehetra, satria izany no handrasanao aminay mba hanandratanao anay any amin'ny avo araka ny teny izay nomenao anay androany. Dia ho Anao ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay ary apetrakay feno eo am-pelatananao izany vavaka izany mba ho lavorary tokoa ka dia mba ho tafaray aminao mandrakariva izahay. Amena.